Ditra ve sa antony hafa no mahatonga an'ilay atao hoe fisolosoliana ol- fisolosoloana olon-tiana? Tsy vady ny resahantsika eto an, fa mety efa samy nandalo tamin'izay daholo tao anatin'ny fotoana fahatanorana moa zany, hoe nisy olona anankiray ohatra mba nandriny fo, fa nandeha ny fotoana dia ohatran'ny rava tapaka teny ilay izy an. Mety misy antony be dia be eo, ohatra hoe miteny dada sy neny aa ohatran'ny tsy maharesy lahatra ahy iny fa soloy hafa indray. Dia eo ihany koa mety niainga taminao mihitsy ilay izy hoe aa rehefa tena nandeha ny fotoana ohatran'ny misy zavatra tsy maharesy lahatra kely anahy ny mahakasika azy dia alao rangahy hidaboka any, na mety avy amin'ilay olona mihitsy. Dia io no andao ho resahantsika kely amin'ity maraina ity hoe ditra ve sa antony hafa ny fisolosoloana olon-tiana? Be dia be ny atao hoe olona mijaly vokatr'ity lohahevitra ity. Raha miresaka kely ny fandaharana Love Be omaly hariva dia nisy mihitsy ny tena nisedra olana tao anatin'izay hoe inona no tena ataoko fa za miaraka enim-bolana, herintaona dia misaraka rehefa avy eo, inona ny azoko atao ahafahana hoe mitazona olona anankiray mandritry ny fotoana tsy voafetra, fa te hanaja olona anankiray aho no safidiako fa ohatry ny tsy mety mihitsy e, enim-bolana dia ohatry ny manjavona ilay anankiray, avy aty amiko ve sa antony hafa sa mosavin'olona? Ie dia zay. Salama ve e! Salama e! Tena tsy haiko aloha izay mahatonga an'i zalahy manao an'izay a! I Solomona Mpanjaka dia niarahantsika nahafantatra ny tantarany raha amin'io resaka io a! Arakaraka ny tanjona anefa io e! Misy fomba fiteny iray izay hoe à table comme en amour, le changement donne du gout. À table comme en amour, le changement donne du goût. Zay ny. Ambony be zany fisainantsika izany ra Nini a! Hafa mihitsy zany goût antsika izany. Mila manandrana zavatra hafa zany fa tsy vary foana zany ilay izy raha jerena amin'ny ankapobeny zay. Arakaraka ny fiovaovana eo ny ahafantarana ny tsirony, satria ambony latabatra hozy raha izay fanehoan-kevitra ny Nini izay zany resahana hoe arakaraka ny fiovana eo ambony latabatra eo dia misy olo hoe inona indray laoka rahampitso, alao tsaramaso sy henomby indray, dia raikitra indray aloha zany hoe tsaramaso sy henomby, rahampitso indray fa eo ambonin'ilay latabatra ihany, ambonin'ilay latabatra ihany kabary sy tripy indray, kabary sy stri- sy inona izy teo? Sy tripy indray an no hohanina, dia afaka ampitso indray inona indray, aleo tonga dia anana e, anana be fotsiny tsisy fangarony fa asiana voatabia, zay indray aloha dia arakaraka ny fiovana eo. No ahenoana ny tsirony. Ie. Ndao ary e, avakintsika indray ny hafatra ao amin'izay lohahevitra hoe ditra ve sa antony hafa ny fisolosoloana olon-tiana izay. Bonjour Bira a, mba mangataka ny hiran'i Farah Jones sy Koika iny dia atolotra ho anay ato an-trano ato. Salut! Raha amiko aloha dia ditra sy tsy fifanajana. Izay izany ilay izy. Raha aminy aho dia ditra sy tsy fifanajana. Mba ampio fanazavana kely ihany hoe raha olona resaka anareo izany fa. Indraindray sao dia izy moa tsisy hoe marina na diso an, fa maneho hevitra daholo isika rehetra dia mba azavao kely ihany hoe tsy fifanajana ohatry ny ahoana, andao mba henoina ny hevitrareo fa tsy maninona mihitsy an, mahazo miteny daholo rehefa eto. Bonjour nareo Telda, ny olona tsirairay an samy manana ny cas misy aminazy daholo, fa raha amiko manokana zao an, tsy voatery ditra, Tsy voatery ditra ilay izy fa misy tsy fifanarahana dia misaraka. Fa misy kosa indray nefa safidy tsotra izao ilay hoe misolosolo olon-tiana. Satria mety izay tsy hitany amin'ilay sipa iray dia hitany amin'ilay sipa hafa. Omena kopakopa-tanana aloha isika ny ankazo miriotra any an, mazava mazava tsara ve ny radio aloha an? Bonjour Bira an, amiko aloha an dia ditra satria tokony hanaja ny eo am-pelatanana e. Nisy resaka notenenin'ilay anankiray teo mantsy ilay hoe ahenoana ny hoe rehefa tsy azo ny ato amin'ny anankiray dia sao dia fanangonana indray ny angiahy fa tsy hoe fanoloana. Ka misy Eto mantsy resaka hoe fanoloana fa tsy resaka Zavatra mety hoe azo resahana kely mahakasika an'izay hoe marina mihitsy an, misy olona ohatr'izay dia misy karazan'olona le eo amin'ny fiainana izy misy zavatra tediaviny, mety hoe tsy nirarahian'ny fianakaviana izy, mety tsy nirarahian'ny dada sy neny ihany koa ao an-trano, dia amina fotoana anankiray rehefa hoe tonga taona izy an, manana safidy be dia be, dia ny zavatra tena hoe nanda azy daholo ny manodidina rehetra rehetra, ny tao an-trano tsy niraharaha azy, tsy nanome lanja azy an, ny fianakaviana tsy nanome lanja, dia amina fotoana anankiray rehefa mihalehibe izy an, manomboka atao hoe mahatsapa an'izay fitiavana te hanakaiky olona anankiray izay, dia eo izy izany no manomboka tonga ao anatiny ilay eritreritra hoe alou rangahy tediaviko mihitsy izay olona hoe afaka hoe mi-valider ahy na hoe manaiky ny fisiako. Dia eo ilay ohatra hoe miaraka amina vehivavy anankiray izy. De misy zavatra tsy tiany ao, de tonga de io izy le miteny am'zay hoe: "Ah, tsy zany no mila anao fa ianao mila ahy." De eo ianao zany avelany misafidy. Rehefa avy eo de miaraka amin'olona hafa izy amin'ny ankapobeny. De reny misy an'le karazan'olona le hoe tsy maintsy mampirafy izy mandritry ny fotoana tsy voafetra, satria tsy le tena hoe fitiavana ny didiavana fa le mitady an'izay validation zay amin'ny manodidina azy rehetrarehetra. De reny le karazan'olona le miteny hoe: "Aa, tsy zany mila anao e", na hoe: "Tsy zany mila anareo fa nareo mila ahy." De zay le hoe misy zavatra tsy hitany antsy a, de didiaviny antsy, de tena sarotra be ary misy ratra vokatra hoe vokatry ny zavatra ny ainana tamin'ny fahazavana fahazazana. De antony anankiray aloha mahatonga an'io zay zavatra anankiray zay, satria amin'ny fahalehibeazana izy lasa nofinofiny hoe izy raha ny tena mba hoe anaja amin'ny maha izy a, fa de ataony manirikitana daholo aloha zay miara-dalana aminy eo a, mandritry ny fotoana hoe ahatongavany saina hoe tena resy lahatra izy hoe tsy mety fa nampijaly olona be dehibe tao anatin'le izy. De zay ny anisan'ny mahatonga an'le hoe misy fotoana tena tsy maintsy isainana rehefa miaraka amin'ny olona anankiray aloha ny attitude-ny, zany hoe le fomba fisainany tsy maintsy jerevanao voalohany, de eo le comportement na ny fitondran-tenany, satria ny atao hoe zavatra miafina any ambadimbadika rehetrarehetra de takatra foana iny amin'ny attitude ana olona anankiray, indrindrindrindra ny atao hoe fampandalovana azy zavatra sarotra kely na le hoe fitsapana. De eo anatin'iny am'izay le lavinao zay zavatra teneniny a, eo ny ahitanao an'le comportement na fitondran-tena. Eo am'izay ianao manomboka hoe misy zavatra mifanohitra am'le zavatra ao anatinao na hoe amin'ny lalàn'ny fiarahamonina iny, le jiro mena iny hoe tsy mety fa tokony manova lalana. De misy an'izay a. Misy zay le zavatra ndazainy zo zay hoe misy zavatra niainan'le olona zay tena tsy fantatrao, ary zay ngamba nahatonga malagasy ny tena anazy hoe mahalala an'le le olona, hoe fantatrao tsara le olona hoe ohatr'izao zay vao nantsoina malalako nao. Raha tsy malala akory hoe iza dada, iza mama, de nantsoina hoe malala izy nanomboka teo amin'ny fotoana iny a. Rehefa tena fantatra tsara, mbola misy tamin'ny fomba fiaina malagasy taloha hoe aleo aloha fampizaha toetra raka izy a, fa eo aninona ny tonga de mamaika be ohatr'izany, mbola manadiady ohatr'izay aloha raha ray aman-dreny sao de haingana loatra, aleo aloha fampizaha toetra tsara le toetra le tena hiaraka kokoa fa tsy le Misy zavatra manko ohatr'izao le ohatra hoe, mialatsiny a, amin'ny mety hoe raisina ohatra le izy, satria matetika hita mihitsy zay le ohatra hoe manambady mpitandro filaminana le vehivavy anankiray, de tonga ao an-trano izy mandeha mivoaka, de tonga ao an-trano izy zany de lasa mbola heveriny hoe izy foana ny afaka hoe mibaiko a, mampanao jery atrika ny rehetrarehetra, de lasa tsy maintsy hoe na ny zanany na ny fianakaviany rehetrarehetra zany tsy maintsy apetran'izay foana hoe izy ny tokony manome baiko, satria any ivelany izy zay, de ao an-trano koa lasa ohatrany hoe heveriny hoe ohatr'izay ino ny tena didiavina ao anatin'ireny. De zay validation zay hoe za ary a ohatr'izao, de ato koa zany ohatr'izao. De reny anisan'ny atao hoe mahatonga antony anankiray mahatonga an'le hoe lehilahy na vehivavy anankiray a misolosolo olo tiana foana. Tsy fanain'iny le izy a, fa vokatra an'le hoe zavatra efa niainany any aparatiko any, de mandeha tsy voizina rehefa avy eo zavatra efa mahazatra, de efa hoe ohatrany hoe mampiasa Android ianao hoe zay programme rehetrarehetra ao de efa hoe ohatr'izay foana. Fa raha ohatra ianao manova zavatra hafa, ohatra hoe mampiasa iPhone, de mila mianatra zavatra vaovao ianao. De zay le araka ny tena indrindra taina teo hoe le hoe misy zavatra tsy maintsy fatarina aloha ao anatin'le izy. Fotoana ie miray iobiarivelo ranaivomanana salama bira. Salama. Ay, fisolosoloana ny resaka eto a, de mbola tsy anatokantrano a e. Zay mihitsy a. Antony aloha de ny fitadiavan'ilay olona ny toetra mety sy mifanaraka aminy zay aloha voalohany, mba hananany a fiainam-pitiavana mirindra. Fa amin'ny ankapobeny mantsy de taitra sy roboka amin'ny seho ivelany fotsiny, de rehefa tafaraka vao hita ilay tsy nety a. Fa ataoko hoe ditra kosa raha toa ka tsy mionona amin'ny efa eo a, fa manao le hoe polygamie, raha toa ka efa anaty fanambadiana le resaka. Mazava be zany resaka ao zany. Mahafinaritra. Salama biry. Salamo. Za mihitsy moa ilay nanolotra an'le loha hevitra omaly a. Ndao a. Misaotra anao. Ny anahy tena mba miezaka ny anahy tena mba miezaka ny hoe tsy ampirafy mihitsy tamin'ny niaraka tamin'le olona niaraka tamiko. Vao nisaraka taminy za efa 2 taona zay ny niaraka, de lasa tsy naritra tamin'olona intsony a, de lazain'ny olona fa maditra am'izay a, nefa tena tsy sitrapoko fa na zaza te hanana olona tokana mba matotra, nefa izay miaraka amiko a de mamitaka ana daholy a. Ie, misaotra betsaka anao. Misy mihitsy izay mpifankatia izay hoe mandeha miaraka izy, mandeha ny fotoana, mandeha ny fotoana dia hitan'ilay iray hoe ohatran'ny tsy mitovy, ohatran'ny tsy mitovy ilay vina sy ilay tanjona ao anatin'ilay fiainana dia lasa te hisintaka ny anankiray ao anatin'ilay izy. Raha jerena amin'ny lafiny maromaro misy ohatran'ny hoe tsy ditra ihany ilay izy amin'ny lafiny iray an, fa manadihady an'ilay tranga ilay olona dia mahita hoe aa ohatran'ny tsy mety amiko raha ohatr'izao ilay izy satria tsy mitovy ilay vina sy tanjona ao anatin'ilay fiarahana. Dia misaraka ho azy moa izany any am-pandehanana eny. Misy karazan'olona, izay ilay resahana hoe misy karazan'olona efa niady be hatrany amin'ny fahazazany any hoe ohatrohatr'izao sy ohatr'izao sy ohatr'izao ny fomba fiainany sy ny fomba nentiny niaina. Dia tafaraka amin'olona izy dia vao hitany hoe Ohatra manakatsakana an'ilay mety hoe fahafahana, mety hoe izy mety efa zatra nitondra tena ohatra, dia lasa vao mahita an'ilay olona iray dia vao manomboka kely hanao zavatra dia eh! sao tsy izay indray nareo fa tokony mba miera aty aminà aloha ohatra. Ka izay mihitsy no lasa misy fifampierana isak'izay hanao zavatra. Za efa nisy an'ity asa ity nataoko a, za efa nifandray tamin'ireto ohatra hoe vehivavy maromaro ireto noho ny asako a, dia nefa tamin'ny avy any izy dia tonga dia hoe manomboka izao ianao raha mbola te hiaraka amiko a, Dia aza miresaka amin'ireo intsony nefa io le bizina io le sera dia Io no nahafantaranao anazy dia tediavinao ovaina. Be dia be ny vehivavy matetika no ao anatin'izay tranga izay hoe te hanova an'ilay olona miaraka aminy izy rehefa tafiditra hoe miaraka amin'ilay olona anankiray hoe ah ovaiko ataoko ohatran'izao ity olona ity na mety hoe fomba fiainany na ny vatany sy ny sisa sy ny sisa. Ie, ny akanjo moa izany mandry fotsiny. Izy dia mirotsaka nefa le ry rocker. Sarotra be izany tantara. Misy zavatra ohatr'izay mihitsy an, ndao tohizana kely ihany ary reto aloha e. Salama an. Salama ô. Salama nareo an, amiko aloha an, le miovaova olon-tiana matetika ireny an, de ditra e, satria tsy manaja an'le olona iray iny an, mazotoa nareo an, rina ihany. Ditra ny anahy satria tsy manaja an'le olona anankiray iny an, mazotoa nareo rina ihany. Eo le izay le resaka hoe ampatsiahivina ihany aloha le izy hoe resaka alohan'ny fanambadiana fa le fisolosoloana ao anaty fanambadiana aloha izay tena tsy hampirisika mihitsy hoe zolozolo ihany no nga izy ity nga izy ity moa kapa misy fomba fiteny zalahy hoe le le izy nge lesy bandy akama rehefa tena dinihana le vehivavy ohatran'ny kapa e. Kapa ahoana lesy? Ah misy foentina any am-piangonana dia misy foentina eny am-plage dia misy ataovy sira ihany aloha. Zay ve tsy mitovy amin'ilay hoe aleo aleo maka roa kelikely tsy zay anankiray ngeza. Maka soloina roa kelikely tsaratsara dia vao avy eto an-tanàna. Ie, ho an'ny namana. Salama e! Amiko aloha tsy ditra fa mety antony hafa e! Mety hoe leoleo kely an'le olona fotsiny dia misaraka na tsy miady ary. Za tena mpanao an'izany taloha fa amin'izao amin'izao efa matimatotra angamba dia tsy nanao an'izany intsony. Inona no manja e? Amiko aloha zareo a, arakarak'ilay zava-misy a. Ohatra, nitia olona iray ianao a, nanaja sy tena nitia tamin'ny fo, avy eo nefa novitahiny ianao dia lasa ohatran'ny tsy te hijanona fidèle intsony. Tsy haiko aloha na ditra izany e, fa izay no mba fahalalako. Tena sarotra valiana be ilay izy. Le izy koa efa na efa na efa natao raha fidèle ny anaranao ohatra mbola misy ankizy anankiray ihany Fa le izy efa somary hoe miresaka kely an'ity antony ity misy antony hafa hoe matetika isika le zavatra efa ao an-tsaintsika foana no heverintsika hoe zavatra iainan'ny rehetrarehetra manodidina antsika indrindra indrindra amina tontolo ara-pitiavana dia eo le hoe mila mianatra foana amina eo amin'ny fiainana indrindra indrindra amina resaka ara-pitiavana satria Ny olona rehetra rehetra dia samy manana ny samy manana ny maha izy azy, dia ohatry ny hoe raha ohatra hoe sinoa ianao e, dia hiresaka hiresaka amina malagasy anankiray, tsy hitovy mihitsy ary tsy tsy hifankahazo mihitsy ny resaka na oviana na oviana, dia lasa mifandona foana, dia mety hoe miaraka amina olona anankiray ianao, dia heverinao hoe ilay maharesy lahatra anao no tokony haharesy lahatra an'ilay olona, nefa olona anankiroa samy hafa ao anatin'izay fa mba hahafahana hoe mifanakatra ilay zavatra tena misy dia Mila mianatra le fomba fitenin'le anakiray aloha ianao raha sinoa izy a, tsy maintsy ianaranao ny fomba fiteniny. De zay aloha zany ny dingana voalohany tsy maintsy hoe atao. De eo ny hoe ditra ve le misolosolo olon-tiana, matetika tsy ditra izy io fa vokatr'izay le atao hoe tsy fifankahazoan'ny resaka izay a, tsy mitovy le tadin-dokanga de lasa ohatran'ny hoe mifandona foana. De amin'iny fotoana iny isika mieritreritra hoe za ary ve ny ratsy vitana, fa tsy hoe ratsy vitana ianao na le olona ara ve no maditra Fa le hoe mila mianatra dia mila mila manakatra na mampiakatra an'le fahatakarana rehefa avy eo satria mety ohatran'le namana anankiray teo zao ny anazy ohatran'ny hoe tia manome foana izy satria izy miasa dia manome foana e, dia ohatran'ny heveriny hoe zay ny anazy no tena zava-dehibe aminy zany le hoe manome, fa misy koa ne ny olona anankiray tsy dia misy irarahiany an'iny le hoe omena zavatra izy e, fa le ohatra hoe fandaniam-potoana ho anazy mihitsy no tena tsapany hoe tena tiany izy, dia eo zany ianao tsy le tsy le anao no omenao an fa. Mila mianatra ny nenazy ianao hoe hainy ianao le hoe fandaniana fotoana ka ianao ary mirotoroto be miditra amin'ny 7 maraina mirava amin'ny 7 hariva de tsisy fotoana iresahana eo, de ohatran'ny mahatsiaro le olona hoe atao tsinontsinona izy a satria tsy resahana matetika. De mety hoe ny anazy ny dadany sy ny mamany ohatra ohatr'izay ihany koa hoe manana ny zavatra rehetrarehetra izy ao an-trano a, manana tomobile n'inon'inona zany hita ao an-trano daholo e, de le atao hoe omena zavatra tsisy irarahiny an'izay intsony fa ny anazy le fandaniam-potoana ohatra ny tsy ampy satria efa zay ny niainany tamin'ny dada sy neny, de lasa manonofy izy rehefa avy eo za rangahy rehefa manan'olon-tiana ohatran'ny tsy tiako ny fiainanay ato an-trano fa de ohatran'ny henjikenjika lava asa de vola de mifamaly resaka vola de samy mandeha rehefa avy eo a, de ohatran'ny lasa manana nofinofy le rangahy na le ramatoa hoe tena ohatran'ny mba mahafinaritra retsy ampitanay retsy a, tonga amin'ny fotoana fety de reo zareo miara-manao fety eo, de iny le lasa nofinofy iny amin'izay no ohatran'ny hoe tiany tanterahana rehefa miaraka amina olona anankiray izy, rehefa tsy hitany eo iny rehefa avy eo de aa tsy mety amiko ty fa aleo miala indray aloha, de zay le hoe misy zavatra ianarana be dia be eo fa tsy voatery hoe le olona no ratsy a, fa mety za koa no tena hoe tsy miezaka mivoatra ao anatin'izy de ohatran'ny hoe ny hafa no omeko tsiny. De iny no anisan'ny olana lehibe amin'ny rehefa tena hoe mandinika le fiarahan'olona, le hoe misy fotoana ianao zany nefa tena efa te hahita zavatra anankiray mitranga fa nefa eo amin'izay le tantaraiko le problème saraka izay e, izy ohatran'ny nanao ohatr'izao anahy, de ny mahafinaritra le ao anatin'ilay izy rehefa le hoe miaraka amin'olona anankiray rehefa misaraka de le ohatran'ny te haka namana ahafahana manaratsy an'iny, fa nefa le izy a tena aty amintsika mihitsy matetika rehefa mihalehibe hoe ah kay tena zany telo andro amin'iny resaka anankiray iny hoe eo anaratsiana an'ilay olona re, fa maninona moa tsy maintsy aratsiana ilay olona, fa diniho avy aiza viky ny vitsy mikitrana irery hozy ny malagasy zay a, aiza le tena fototry ny olana, satria ny problème teo sao te hoe ananany daholo ny zavatra rehetrarehetra fa ny anankiray tenenina fotsiny hoe tsy hitanao akory ny voloko ny tapahana, de zay to atao sarakitsika zary tsy hitanao akory aty tanàna anankiray zao zay. Faharoa, anatin'le resaka sinoa sy malagasy teo, ny sinoa mba te hiteny sala ianao awa, averinao fa le hiranao awa de nalefanao le i ha sala ianao awa, fa inona zany io misy wawa vovo masika asala henan'io mihinana an'io kay vao mahafantatra an'io. Misy karazan'olona ihany koa ohatran'ny hoe niaina resaka hoe ratra foana tao anatina fiarahana tamin'ny olona, de ohatran'ny hoe misy zao misafidy an'izay hoe ah za rangahy mahalifaty mihitsiny ah, de ohatran'ny hoe le olona anankiray no nandratra anazy tao anatin'le fiarahana, de te handratra izay olona rehetrarehetra miaraka aminy ihany koa izy hamaliny an'le, nefa le olona ray tarihina nanao an'izy a, de misolosolo foana izy hoe ahafahany mamaly faty an'le olona anankiray. Rehefa vehivavy de mitovy daholo, rehefa lehilahy de mitovy daholo. Anay tsy mitovy amin'ny dadanareo sy ny anadahy. Ao amin'ny pejy eo misy fifampizarana avy amin'ny Kiata Rajohnson. Salama aby. Salama re. Eh, raha mbola tsy ao anaty tokantrano aloha de ty andrakandrana aby e. Tsy de misy azoko anazavana azy a, le ankizy a. Salama tompoko. Salama. Amiko aloha ditra izany. Remarque kely a, ohatran'ny lasa noir et blanc foana ny Bera TV a, sa ny télé anay ve misy blème? Misaotra tompoko. Aza ariana aloha le télé anao a, aza ariana fa ataovy ny fikarohana, mikaroka kely an'izay hoe canal 35 UHF zay ianao a, zany hoe rehefa manao fikarohana de todio kely aty Ambatofotsy ny antenne de ataovy ilay fikarohana, indrindra indrindra raha vao amin'izao fotoana izao fa be dia be namana miteny hoe efa ao tsara fa ny anao sisa zany no mila amboarina kely. Amboary kely fotsiny ao amin'ny antenne ao. Sao dia misy tapaka koa le cable mankany amin'ny antenne any, vérifieo kely ihany. Atsatoka tsara ilay antenne. Bonjour Bira a! Raha ny sitrapontsika ve moa tsy tonga dia hahita an'izay tena anjely kely sy izay mifanaraka amin'ny fisainana e! Fa rehefa tsy mety an dia aleo misaraka ko! Ianao ihany no mahafantatra ny mety aminao moa raha io resaka fitiavana io no lazaina e! Sady tsisy lalana sady tsisy lalana manameloka an'izany miova olon-tiana izany koa anie e! Mazotoa aby nareo ô! Mahafinaritra izany Rakoto a! Dia hozy ny Tompo hoe, eh, zandry kely a! Tady anjely ialahy, alaiko amin'izay. Fona zoky. Tady anjelinjely kely. Mitady ialahy, feno ange aty, alaina amin'izay. Salama Bira Radio a! Ny fahitako azy aloha dia ditra tsotr'izao e! Vola tsongo ihany a, izay no nandefa an'izay hafatra izay. Hay be vola be eny tsongo eny. Vola. Tokony mba makemy matetika. Ie, ndao tohizantsika ihany ary e. Salama e! Salama. Amiko a! Grave be ny an'ity namana ity a! Salama e! Amiko a, saina tsy ampy le misolosolo. Fa havendranana goavana koa ny miraiki-po amin'ny olombelona anankiray a. Veloma dia mazotoa daholo. Inona zany? Vendrana zany no. Aiza izany Rakoto a? Moramora ihany Rakoto. Salama e, amiko a, saina tsy ampy le misolosolo fa havendranana goavana koa le miraiki-po amin'ny olombelona. Voalohany a, viloma dia mazotoa daholo. Sady mampiditra no mamoaka zoky ao anatin'izay. Zao e. Salama. Fandaminana. Salama nareo a. Salama. Raha za manokana dia ditraka satria za voay. Ay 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 ay. Voay. Voay. Vita ihany tsika fa misy crocs eto an-tanàna. Tena marina. Tandremo sao alain'ny zalahany ary ny hodombohaiko. Tsara maraina nareo telo mianadahy. Ditra le izy sady te hisongadina hoe izy mahazaka. Nefa le olona miaraka aminy amin'io mba tokam-po mba tokam-po ery. Ohatran'ny siny. Any ka ohatran'ireny a. Latsaham-baratra ireny izy mahita anazy miaraka amin'ny olona hafa. Mila mijery anazy matetika miaraka amin'ny olona zany dia amizay fa tsy latsaham-baratra. Dia ahoana? Bonjour Bira a, amiko aloha ditra satria tsisy ny fisarahana raha tsy hoe mampirafy na koa fitiavana vola fotsiny a, ohatran'le ranamana ray zay tena mampirafy mihitsy le ry a, manena mihitsy ny vadiny e, mba alatsao kely eo rangah le Tatansa mbola ho avy a, de Rakiki un milliard de atolotra ho anareo a, de ho anah sy ze mahafantatra anah rehetra rehetra e. Tsy resy ihany, bon journée daholo de bye bye, kopakopa Misy tanana tsy an'le resy. Tsy resy zany amin'io le mba tena mba mampalahelo ny vadin'i Lery de lasa izy naka avia kay aty Ka no zay mihitsy koa mampalahelo. Misy olona te miresaka an'izany Tsy izy hoe manao an'izany. mampalahelo angaha le vadinareo fa aza atao ohatr'izany. Rehefa mampalahelo an'lah dia io alaivo ozy izy le ray tsy naka sarotra koa. Avy eo nefa voalaza hoe elah lesy mpamadika, elah lesy. Salut salut e! Salut salut! Raha ohatranah aloha an de tsy ditra fa efa mandeha ho azy zany le izy e! Eny na de hoe tena tiako aza le olona miaraka amiko an de ohatran'ny tsy ampy anah fa lasa mitady hafa foana. Tsy ampy. Tsy mainty afa-po mihitsy izany izay. Ohatran'ilay olona ilay hoe vao mifoha dia te hatory. Hoe fa tsy vao avy natory ve nareo? Ah ka te hatory aho. Dia rehefa ilay karazan'ilay olona sasany indray ilay maika. Maika hifoha, maika hatory. Maika foana. Maika handeha hianatra, maika handeha hiasa, maika. Ahoana no misy olona zany? Salama Bira TV. Salama ô. Ny lodsia ve efa lany e? Tô Tsy dia nahatazana firy za. Ny momba an'io hoe misolo olon-tiana, efa manaraka ny toetr'andro e! Mahita manja foana e! Tsy mahazaka mahita manja dia ariana indray aloha ilay ao an-tanàna. Tanora hozy zalahy zay fa na n'inona na inona misy foana misy nouveauté indray zany a, dia misy foana hoe. Salama nareo an, vehivavy zany manoratra amiko an, tsy ditra raha vehivavy fa misy toetranao an tsy tian'le lehilahy de miala izy an, Raha ny ahy manokana zao an, tsisy mahafoy anah ny bandy niaraka tamiko tamzany lasa tamzany an, lasa mpinamana zay ary tsy mifampiavonavona zany an, mila mandini-tena kely rehefa tratran'izany e! Tsara be zany. Mety izany ka, miaraka amin'ny namana foana amin'ireo hoe olon-tiana fahiny, inona moa ty varotra tsy raikitra tsy maharatsy Angaha moa nisy zavatra namidy tao anatin'ilay izy? Ah, zay ilay fomba fiteny malagasy izany hoe ny fihavanana, misy ny olona tsy mahazaka an'izay hoe nareo to mbola miresaka foana fa angaha nareo tsy efa niaraka taloha? Zay Fa le koa aloha e. fifampiresahanay ve zany vao miresaka izay dia lasa bevoka le ramatoa? Ah, fa iny indray kosa aloha amin'ny lafiny anankiray raha hoe hijerena kely ny tany amin'ilay hoe tena hoe niandohan'ny fiarahana na ny hoe Fiarahana olona anankiray rehefa ohatry ny rehefa hoe lasa mpinamana amin'ilay olon-tianao ianao dia amin'ny ankapobeny aloha izany tsy maintsy hoe izy no lasa mipetraka ho laharam-pahamehana dia lasa ohatry ny hoe mazava ho azy hoe mipetraka ilay fahasarotam-piaro ao anatin'izay dia mariky ny fifanajana mihitsy ilay fanapahana an'ilay fifandraisana tany aloha satria lasa misy endrika fifandraisana mampatahotra ao anatin'ilay izy dia rehefa misy an'izay ahiahy izay dia lasa ohatry ny hoe miaina ilay fifampitokisana. Dia lasa misy fo mamisavisa be dia be dia lasa tsy mandry fahalemana ilay olona anankiray fa ao anatin'iny izany ilay ahitana hoe fanajana ilay olona anankiray tonga dia manapaka tanteraka an'ilay fifandraisana mihitsy. Fa mety Fa be dia be ny arakaraka olona an'ilay mijaly ao olona ihany anatin'izay an! koa an! Izay ilay izy hoe arakaraka an'ilay olona hoe ilay olona efa ohatrohatr'izao karazany dia ilay fahaizany miresaka hoe io kay mety tonga dia mety efa mety efa zatra mihitsy hoe ndao nareo ary mihaona dia miresaka dia alefaso eo hoe inona ilay tena olana. Rehefa tena miresaka mivantana ange tsy. Tsy tamin'izay dia tenenina rehefa avy eo e. Na eo mantsy ilay hoe, eo mantsy, indraindray mantsy resaka, Dia samy miala avy eo. Indraindray mantsy resaka asa ilay izy ohatra hoe tena mety hoe ankizinao taloha fa mety. Tena tsy maintsy miara-miasa ao ry zareo. Fa raha le olona hoe amin'le fiteny anankiray raha olona na lehilahy na vehivavy anankiray matoky valeur tsy hiditra amin'izany na oviana na oviana mihitsy izy fa tonga dia le mametraka hoe na A na B na X na Y. Manasa-pity. Fa le toe-tsaina koa nge le hoe ana tsy azoko mihitsy le hoe misaraka dia tsy mahazo miresaka intsony fa lasa mifampiavonavona dia avy eo lasa mpifahavalo e. Fa maninona moa izany mba soa ihany nge no fanaovana tao anatin'ilay izy dia maninona ny fampiavonavona? Raha nanao soa aloha a! Salama ô! Mety tsy ditra ka! Florence ihany a dia mba mangataka hiran'i Sandy ho anao. Mbola betsaka ireto fa aleo tohizako ny famakiana azy ary aloha an. Ie, salama tompoko a! Ao ny tena hoe ditra fotsiny izao a, tsy afa-po amin'ny olona anankiray a, dia andrakandramana daholo izay hita rehetrarehetra amin'izay a, fantany izany anie ny Tombontsoa ho an'ny ho an'ny tena e! Ny tena tediavina dia rehefa tsy misy an'izay tombontsoa izay dia aleo mifindra mifindrafindra eny foana fa fara ihany. Ny andrakandrana ihany moa izany nahafantarana hoe fihinana ny anana. Izay aloha marina ihany. Nanandrana teto, hay ve azo hanina izany anana e! Dia iza ary ilay olona vao mba tantarao rangahy, iza ilay olona voalohany niteny fa azo hanina ny anana? Misy an'ilay hoe Ianao mandra-pahatonganao eo amin'ny pointure anankiray tena hatonina anao, nandalo pointure maromaro aloha ianao, dia misy mandray an'ilay izy koa, miresaka kiraro izany, misy mandray an'ilay izy koa hoe ohatr'izay ange io resaka olon-tiana io e, mila mijery maromaro aloha ianao vao mahita hoe ity ilay tena izy ity. Lasa misy mahadiso, misy mahamarina an'izay koa angamba amin'ny lafiny anankiray. Mety ah, rehefa ohatra hoe ny vehivavy ampanaovina akanjo golobaka be dia jerevana dia ahoana sao dia tsy hatonina anao rangahy. Dia misy fiarahamonina mijery zany aloha fa rehefa tapa-kevitra ianao, ah ty ny anaovako androany dia izay. Bonjour nareo an! Salama ô! Aleo aloha an sady ampiditra kely za no amoaka an! Le izy zany amin'ny lafiny iray an ditra satria mety hoe tsy mbola tsy te hanao an'le relation sérieux be izy an, tsy te hijanona amina olona anankiray fa mety hoe fandi fandanian'andro an, fandanian'andro fotsiny na fanalana azy e! Amin'ny lafiny iray kosa anefa mety hoe tsy fidiny ho an'ilay olona koa ilay izy an satria mety hoe efa sendra an'ilay olona tiany izy an dia nefa voafitaka foana dia lasa iarahany daholo izao olona retraretra izao satria izy an mitady ny olona tena mba tia azy sy tsy mamitaka azy. Tena marina mihitsy izany an! Sady mamiditra mamoaka fa marina koa ilay izy nefa. Ie. Bonjour. Amiko aloha arakarak'ilay zava-misy no ilazana anazy hoe ditra na tsia e. Satria raha hoe enao mihitsy no manolo azy tsy misy antony dia izay no atao hoe ditra. Moa raha ohatra hoe olona hitanao fa tsy tia anao dia nisoloanao Dia zay zao amiko an tsy ditra. Salut tsy ditra amiko le misolo olon-tiana mety diso kajy ianao rehefa rehefa eo aa. Salama nareo an, tena tsara be ny lohahevitra, raha amiko aloha an dia tsy ditra zany mihitsy an ny misolosolo olon-tiana fa mety hoe misy antony maro samy hafa koa ao ohatra ny fomba fitafy an sy fomba fiteny an, mahay manaja olona ve na koa misy toetra tsy mety atao an na koa hoe olona tia matoritory a, fomba fisainana be dia be ny zavatra jeren'ny olon-tiantsika sy tadiaviny ao amintsika, ohatra hoe iza ianao a, ary inona mba nofinofinao a, olona mahay mankasitraka ve a, mamela heloka ve a, dia tapaka kely moa ny message-n'iny namantsika anankiray iny. Ie. Ie, marina mihitsy izany. Za voadona foana dia mamaly faty ahy, dia mamaly faty aho satria Nijaly dia mba mampijaly koa e! Zay le problème. Za voadona foana dia mamaly faty aho satria nijaly dia mba mampijaly koa e! Antony hafa ihany koa zany zay zavatra zay. Rehefa sanatria lasa korazana nareo dia nareo le manahirana be. Rehefa rehefa hampijaly ihany dia le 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 ireny le nampijaly e na ao amin'ny fianakaviany ihany no mitady fa zay olona tsy manan-tsiny kely ery ve ho ampijalianao daholo dia Le le olona manena. Le olona ao anatin'ilay izy, izy no tsy nijery lalana dia voadona dia. Voadona fitiavana be avy any izy. Tsy naninona tsy naninona ary indray korontana ingahy. Mijery lalana rehefa miampita fa. Salama nareo an, raha ny anah manokana aloha dia tsy ditra fa mety tsy misy fitiavana e. Bonjour Bira an, Salama. zay bandy aloha an tsy maty ankazo tokana zany e. Zany an. Rehefa tsy tamana izy na miseho milay an dia avela izy ho any ka. Tsy hitako a, tsy manambitamby vehivavy be zany a, fa ny omby vonoina ary a mbola milahatra. Vava re zao e. Ny anahy mantsy le vehivavy mi-domine be reny tsy mety amiko loatra, amiko zany a. Tsisy afaka mametra an'izany na ditra izany na zavatra hafa fa fiainana tsotra izao an, izay no fijeriko anazy an, raha tsy hoe bandy jômbilo nga na bandy poulet dia miaritra eo foana na ahoana na ahoana mazotoa daholo nareo. Vao vita le Mafy be mihitsy izany. Vao vita le message. Dia hozy le ramatoa taty telephone anao iny fo namono iny. Fa le fijereko an'le hafatra nalefany tena sempotra mihitsy izy manoratra an'le izy a. Ie. Tonga dia nisotro rano. Vao lasa fotsiny le message hoe envoyé ah vita taty telephone iny. Zay bandy aloha tsy Calme maty Rakoto. ankazo tokana zany Calme e, ihany ny omby Rakoto. vonoina ary mbola milahatra. Zay nareo zay Inona a. daholo ny vavanao teo fo namono iny fa mba sangisangy fotsiny. Tsara maraina nareo telo mianadahy. Salama tsara e. Ditra le izy a, sady te hisongadina hoe izy mazaka, nefa le olona miaraka aminy amin'io a, mba tokam-po ery, any ka ohatran'ireny latsaham-baratra ireny izy mahita anazy a, miaraka amin'ny olona hafa. Miverina kely zareo za a, raha olona manambady a, dia tena ditra le izy, fa mila manaja vady e, fa hafa indray kosa raha olona celibataire. Coucou Bira, raha amiko aloha dia tsy ditra le izy e. Salama nareo! Ianao rehefa tia olona iray amin'ny fonao a, dia tsy miovaova izany ianao, tena manaky tena manakim-po aminy a, fa i fa fa rehefa io no miovaova dia ditra izy izay. Hum. Bonjour nareo telo, Elsa ihany, sarotra be nefa ohatran'ny mora kely mamaly an'le thème. Le izy an, tsy tsara le hoe misolosolo olon-tiana, nefa rehefa tsy tsy mety intsony le relation entre olon-droa dia misaraka foana. Fa misy koa hoe mba te hanandrakandrana sy te hahita fitiavana hafa an. Salama Bira a! Misy koa anie ilay ray aman-dreny no tsy mankasitraka ze entiny eo e, dia voatery le zanany an misolosolo, misolosolo foana. Efa nahita cas toy izany aho an. Fa tena hitako hoe mijaly le zanany. Mirary soa anareo telo mianadahy sy ny mpihaino rehetra. Misy ohatran'io tranga io mihitsy izay atao anisan'ny hoe mampalahelo moa izany ao anatin'ilay izy hoe ny ray aman-dreny miandry hoe olona tian'ilay ray aman-dreny no entiny eo fa tsy ilay olona tian'ilay zanany. Dia lasa ilay ray aman-dreny no misafidy hoe aa tsy mety aminay ity zana tsy mety aminay ity olona hoentinao ity fa soloy olona olona hafa ohatrohatr'izao ohatra. Dia efa hitan'ilay ray aman-dreny mialoha dia hoe Teren'ilay manodidina anazy ilay olona anankiray an, noho ilay faneren'ny manodidina anazy dia lasa misolosolo an'ilay olon-tiana foana, dia amin'iny nefany izy an, tsy afa-po amin'ilay fiarahana amin'ilay olona fa manao izay mahafa-po ny manodidina anazy dia lasa manao sorona ny tenany sy ny fitiavany izy izany ao anatin'izay. Ie. Salama Bira a! Amiko dia tsy ditra izany satria ny tianao no misaraka, satria ny tianao no misaraka dia tsy maintsy soloina. Tahiana ihany aho aty Tombontsoa. Plaque maitso. Kopakopa-tanana manokana. Any Tombontsoa any. Ie, zay ny hay ity misy kabary kely. Bonjour Bira, calme daholo aloha e, Antsirabe ny vokatrovy, Analamanga mizihy kibo e. Bira TV manao lohahevitra mitsanga-mitoetra, tia sy manina ary mpisolosolo rehetra. Fa zao an, ny olombelona tia vao e, any ka raha vao tsy metimety aminy an, dia soloiny. Fa amin'ny ankapobeny an, ditra io, raha tsy hoe. Efa tsy misy raha tsy hoe efa tena misy antony manokana misy raha tsy hoe efa misy antony manokana mihitsy. Have a nice day daholo ô! Mankasitraka ô! Ie. Izay ny izay ny hafatra voaray a. Ndao tohizantsika Ndao tohizako ary indray ato ary e. amin'ny pejy ato a, nanamarika kely Nini hoe ho an'ilay bandy teo a, elah rery angamba izany fa tsy hoe isika bandy. Hay, le teo amin'ilay hoe ny mivonona ary mbola milahatra angamba izay. Avy amin'ny Tahiry Raharinjatovo a, inona ny manja e? Inona ny Ny manja ô? fisolosoloana olon-tiana dia tsy ditra fa revy. Bonjour nareo e! Salama ô! Amiko aloha ny an tsy ditra fa ohatry ny nenah zao a, raiki-pitia be tamle olon-tiako za a, nefa nisaraka tamiko izy a, de farany za nitady olon-kafa soloko azy fa zay no hitako fanafody. Ie. Zava-misy koa zany. Tohizako ihany ary a, hiverina hiverina kely e, mahaiza manome lanja ary mahaiza mahay mihaino tsara ny olona miaraka amintsika dia mahaiza manaja sy mahay mankasitraka ihany koa an, dia mba mangataka ny hiran'i Sani Daodao dia ampiana ny ainga courage Rasiba dia atolotra ho an'le namana nanolotra an'io lohahevitra io an, mahaiza manome lanja manokana ny tenanao an, ary aza manameloka ny tenanao zany mihitsy an, fa isika tsy natao ho resy an ny olana sy ny fiainana fa natao handresy ny fiainana, mbola ho avy an ilay anjaranao an, fa courage e, tema ihany an, dia misaotra ny mpamaky ny hafatra. Mankasitraka koa. Avy amin'ny Aina Tiana, coucou Bira. Izy roa amiko an. Izy roa amiko, arakarak'ilay olona sy ny zava-misy io an. Bonjour Bira Radio, amiko manokana le izy an tsy ditra fa choix satria raha tena hoe ho vadiana dia tsy maintsy mitady an'le olona misy an'le critique tediavinao reny, ohatra hoe tsotra toetra, fiainana, fiakanjo sy ny sisa, zay nefa tsy hoe avy de ho hita amina olona anakiray an, de ze iarahana voalohany an de rehefa misy tsy mifanaraka de misaraka e, de miova afo ndray an mandra-pahita anle manakaikaiky anle critère ilaina. Mazotoa nareo an, kiafa ihany. Kobakoba tanana manokana. Ie. Be dia be ny antony izay atao hoe ny fampizarantsika teo, eo ny hoe antony avy amin'ny ray aman-dreny, io ny namana anankiray teo moa izany dia ilay hoe fijerena an'ilay critère izay eritreretina hoe ireto no mifanaraka amiko, ary anisan'ny tena zava-dehibe izay satria be dia be ny olona te hametraka ihany koa ny fepetra amintsika, ohatran'ilay tenenin'ilay namana anankiray teo izay hoe ny ray aman-dreny no mametraka an'ilay fepetra ho an'ilay zanany dia rehefa tsy metimety amin'ilay ray aman-dreny dia aa tsy mety aminay io fa mialà aloha dia mitediava hafa indray. Dia eo ihany koa ilay ohatra ilay namana anankiray teo izao hoe aa izay lehilahy tsy mitamby vehivavy izany a, dia ohatry ny hoe misy endrika ditra ilay izy dia misy namana hono mamaly ao anatin'ilay izy hoe elah rery izany. Fa dia samy manana antony be dia be ny antony a. Bonjour nareo e! Dia misy ataoko anaty fononteny kely ity a, fa ny eto ny lohahevitra avy hatrany no tonga dia vakiako a. Aminao aloha dia Amiko aloha dia tsy ditra io an, fa tsy anjara e! Izay fotsiny izany, tsy ditra fa tsy anjara. Salama ô! Raha ny amiko an, raha ny amiko manokana aloha an, dia tsy ditra na dia nisolosolo olon-tiana aza za satria matoa ireny tsy nety an, dia mbola tsy anjarako izay. Aha. Be dia be ny antony azo resahana mahakasika an'izay dia ankasitrahana isika rehetra rehetra nifampizara tao anatin'iny lohahevitra iny hoe ditra ve sa antony hafa. Ny antony hoe hisolosoloana olon-tiana, be dia be ireny fifampizarana ireny fa anisan'ny antony anankiray koa ilay hoe iny ianao fa rehefa ilay raiki-pitia amina olona anankiray aloha dia tsy mahita lafin-javatra satria miankin-doha tanteraka amin'ilay olona heverinao hoe olon-tianao. Dia ao anatin'izay nefa mandeha ny fotoana, 2 taona, manomboka tena miaina ny zava-misy marina amin'izay dia hita daholo ilay lesoka rehetrarehetra. Dia ho an'ny olona tena hoe manana hazon-damosina sy manana fahasahiana eo amin'ny fiainana dia samy manapaka izy hoe aa reto tsy lafin-dravatra amin'ity olona ity reto ohatran'ny tsy mahafa-po ahy fa aleo ajanona ilay fiarahana. Dia antony anankiray mahatonga ny atao hoe olona anankiray tafiditra ao anatin'izay ihany koa dia izay ilay hoe mandeha ny fotoana tena 2 taona, 3 taona eo mahita ilay, miaina ilay tena zava-misy marina mahakasika ny atao hoe fitondran-tena na fomba fisainan'ilay olona anankiray dia eo hoe tena aa ohatran'ny misy tsy mety reto a. Fa aleo ajanona dia antony anankiray ihany koa izay ilay hoe mirotoroto be loatra aloha any anatin'ilay hoe raiki-pitia amin'ilay olona anankiray noho ny endrika ivelany sy ny zavatra be dia be fa rehefa hoe mandeha ny fotoana mahita an'ilay fomba fisainana sy ilay toetra sy zavatra hafa hoe iainany ara-pianakaviana dia eo no manomboka mihemotra tampoka dia anisan'ny antony ihany koa izany izay zavatra anankiray izay ary ny mampalahelo moa eto Madagasikara izany anisan'ny atao hoe antony mahatonga ny tokantrano be dia be na olona mijaly ao anatin'ilay tontolo ara-pitiavana dia izay ilay hoe raiki-pitia izay dia miankin-doha amin'ilay olona aloha eny am-piandohana fa saingy rehefa mandeha ny fotoana manomboka mahatakatra amin'izay dia eo no tena hoe manomboka hisedrana an'izay olana izay dia mety misy azo resahana hoe misy tsy dila fa antony be dia be fa miankina amin'ny tsirairay sy ny zavatra misy iainan'ny tsirairay.